natao tanatin'ny zana-pandaharana Météo. Manatitra ny arahaba tompoko. Mitohy hatrany ny erika ho an'ny faritry ny afovoantany fa vinavinaina hisava izy any amin'ny alatsinainy any. Ankoatran'izay dia vinavinaina hisy front na andian-drahona ihany koa ao andrefan'ny nosintsika ao ato anatin'ny 48 ora ka vokatr'izay dia ahazo orana ny any atsimo andrefan'i Madagasikara. Ho mafy ihany koa fitsokan'ny rivotra ho an'ny tapany avaratry ny nosintsika iray manontolo iny. Izay ny amin'iny ary fa raha ho an'ny rahampitso maraina dia ho avy ny orana ny aty Sava, Analanjirofo sy Atsinanana raha toa ka hahazo herika kosa ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany iray manontolo iny. Andrahona ny andro ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Sofia sy ny any amin'ny faritry Vatovavy Fitovinany iny fa hifandimby andrahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia mbola mitohy hatrany ny orana ny aty Sava, Analanjirofo sy Atsinanana, mifaka hatrany Vatovavy Fitovinany fa somary hanify izany any amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany iray manontolo iny. Hanao orana tandrifindrahona kosa ny aty Anosibe Sambirano sy ny atitan'ny Melaka fa ho maina ny andro ho an'ny faritra sisa, izany hoe hifandimby ny rahona sy ny masoandro na ho lalovan-drahona. Raha ny maripana novinavinaina ho an'ny rahampitso ary dia eo amin'ny 8 ka hatramin'ny 11 degré Celsius eo kosa ho an'ny faritry ny afovoantany, ary ny maripana mafana indrindra kosa indray dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Mahajanga aty, 33 degré Celsius izy raha ho an'ny rahampitso, ary raha ho an'ny faritry ny afovoantany dia 21 ka hatramin'ny 22 degré Celsius. Raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao dia mena fafapo hatrany hifandimby andrahona sy ny masoandro any Paris sy Johannesburg, Nairobi, torak'izany ihany koa ny any Bangkok, fa hibaliaka benga be masoandro any Milan, Maurice sy La Réunion. Hanao orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka kosa ny any Seychelles. Mamarana ny fotoanantsika e, hankasitrahana ny fiainanao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma tompoko.